Niady ny lalao ary niavaka ny fahaiza-manao ireo ekipa nandray-anjara tamin'ny lalao fiadiana ny tovodakany Madagasikara top 12 teo amin'ny fahasamihafankely teo koa anefa fa ireo mazava be ny fandrosoana sy ny fanitsina nataony hafa ataony ny fiaonana roa voalohany nanolotra lalao mafana sy feno fanandrinana ankamaroany ireo kluba aka nipoitra indray ireo ekipa efa zatra amin'ny tanany lohany ao anatin'ny filarana vonjimaitra ana izany izy anisy ihany koa ireo mbola sahirana mitady fandraisana izay antenaina mbola anatsara amin'ny paikadina ny andro manaraka no mafitsy ny mpikarakara fa ny tanana ihany no everina ho manao passe en avant afa tsy mbola ny loha na ny vatany araka ny fitsipika manara-penitra momba ny rugby nampatsay izy ireo fa ny toerana sy ny lalan'ny tanana mandefa nymbonina no jere fa tsy miampy na amin'izay ampany amin'ny vatana voakitika na amin'ny toerana nisy ny lohan'ny mpilalao miarabantsika ampijeriny bola lavalava anatizay telo andro na tokazapsorony fito zay dia hita tokoa fa efa mivoatra daholo ny ekipa rehetrarehetra ka na ny skoro ary tsy isan'le tataka be ireny intsony fa tena efa hita hoe manana entraîneur tsara daholo ny club rehetrarehetra dia hita hoe mampiseho teknika ara-dalàna daholo izy nandresaka faute ary somary efa misy niova kely dia somary dia toko manarota kely mikasika an'le tamin'ny fiaonany TFM Massy misy aliana vaon'le tamin'ny coup de tête iny eto zany dia mariana amintsika mpijery rehetrarehetra fa ny tanana irery ihany no manao en avant fa ny loha na ny vatana na ny lohalika na ny tongotra dia tsy manao en avant ka zay zany mba iresantsika hoe aloha araka ny resantsika rehetrarehetra hoe manova taratasy raha misy zavatra tsy hitanareo hoe tsy natao ka tsy hitanareo hoe tsy nentina nandritra ny lalao dia afaka atao manora taratasy dia mena ny mpikarakara mba hahafanay mandinika izy fa tsy tonga dia manao fihetsika ohatran'eny eo masiny olona mandeha miafatra eny ambony terrain anajanona ny lalao zavatra eny zany mba iangaviana ty amin'ny fédération mba hoe nialana amin'ireny zavatra eny satria iarahantsika malala fa efa miavo ny hitan'le lalao en plus zay koa efa tonga maro be foana ireo mpijery ka aleo mba afapo amin'ny zavatra tiany hojerena ny mpijery fa tsy hoe horavatsika ohatra amina zaororony reny ny lalao antsika raha nivoaka dalao maly nifandona tamin'ny mangary ny 3FB ka nivoaka mpandresy ny mangary manjakaray tamin'ny isa 5 no 2 tamin'ny manosy be nifandona tamin'ny FTA Natiazo ka nivoaka mpandresy ny tamin'ny manosy be tamin'ny 7 no 4 ary farany USA ankady fotsy nikatroka tamin'ny miaramila ka resy tamin'ny mokafoy ny USA ankady fotsy tamin'ny 4 no 4. Maresaka avy any ivelany miverina ny fanafiana anabakabaka ataon'ny Rosia amin'ny alalan'ny drone ka navotana maro tao Ukraine izany vokany olona 5 no maty ary 7 hafa no naratra tato anatin'ny 7 rafarantsy tato-baovao makasika izany drone nanafian'ny Rosia tanàna maro tao Ukraine nandritra iny farany herinandro iny araka ny tatitra ofisialy farafakely ny olona iray no maty ary 7 hafa naratra ka anisan'ny lasibatra ny ankizy tao aorian'ny fanafiana natao ny sabotsy alina ifo alahady teo tao amin'ny tanànan'ny Vyshgorod any afaratry Kiev nahavotrany lehibe misy riana 7 ny fanafiana ka niteraka hatrany maromaro nanao ezaka nandritra ny alina ny mpamonjy vona mba hamonoana ny afo sy hanavotana ireo trabona araka ny fanambarana nataon'ny tafika anabakabaka Ukrainiana drone miisa 220 no nalefan'ny Rosia ka 4 tamin'ireo ny voasambotra na izany ary mavesatra ny vokany olona 5 no namony ainy ary 7 hafa naratra tao anatin'ny 7 ora farany tamin'ny faritra maro manerana ny Ukraine tafiditra ao anatin'ny andiana fanafiana amitoy ataon'ny Rosia amin'ny tanàna maro ity fanafiana ity ka nahavoy ireo sivily manamafy ny fahasahirana anara-piarovana ho an'ny vahoaka Ukrainiana izany indrindra amin'izao vanim-potoana ririnina izao. Anjaton'ireo olona nanao fihetsiketsehana teo anoloan'ny masoivon'ny Nigeria tao Madrid ho fanohanana ireo kristianina lasibatry ny fakana-keriny sy ny herisetra ataon'ny Nigeria mitaky fiarovana aingana ho an'ireo kristianina ireo ny mpanao fihetsiketsehana aratsahevina moa dia mpianatra sy mpampianatra miisa 300 mahery avy amin'ireo sekoly katolika no lasibatry ny fakana-kery ny 1 Novambra lasa teo tato-baovao makasika izany miantso vonjy amin'ny fiarovana ny hain'ireo mpino kristianina ny filohan'ny filan-kevitra nasionaly ny tanora nigeriana Christiana Waribuku izay nanamafy ny fijoroany amin'ny maha-kristianina azy ary manamafy ny antso fiarovana azy ireo lahara-pahamehan izay fiarovana ny kristianina izay raha ny fanambaran'ny filoha nigeriana Bola Tinubu nampitomboina araka izany ny isan'ireo polisy ady amin'ny herisetra nangataka ny firotsahan'ny rafitry resam-pirenena antsehatra ihany koa ireo mpanao fihetsiketsehana manoloana ny krizy lalina izay menjady amin'ny fiarahamonina kristianina
nampitandrina ny gouvernemanta nigériana ny filoha amerikanina fa mety hisy fiantraikana amin'ny fifandraisana ara-miaramila ny tsy fisian'ny fepetra entitra iarovana ireo mpino kristianina. Raha ny fanazavana moa dia lasibatra ireo vondrona mitapiadiana ireo ny karazan'ny mpiaramonina rehetra ao Nigeria fa tsy ny kristianina ihany. Daorantsika kosa indray ary ireo tranga hafakely maneran-tany. Tamin'ny taona 17 no naterahan'ny Vanellope Hope Wilkins nasarika ny sainy maro ity zazavavy britanika ity tao aorian'ny naterahany niaraka tamin'ny aretina Ectopiacordis. Aretina tena tsy fahita firy ny Ectopiacordis izay nahatonga ny fo ho ivelan'ny tratra. Zaza iray amin'ny 5 tapitrisa no ahitana ity tranga ity ka matetika tsy tafavoaka velona. Rehefa teraka i Vanellope dia nentina aingana tany amin'ny toeram-pitsaboana ka nodidiana intelo misesy mba hamerenana tsikelikely ny fony ho any ambany hoditra. Tsy nanana taolatratra i Vanellope ka namoronana sternium artificiel mba hiarovana sy hiantohana fa afaka miaina ara-dalàna ny tenany. Tondro fanantenana ho an'ny fianakaviany sy ny sehatra ara-pahasalamana maneran-tany ny zavan-tranga satria Vanellope no iray amin'ireo ankizy voalohany tafavoaka tamin'ity aretina hafakely ity. Isan-taona rehefa ririnina dia mivadika mena ny lokon-dranomandry any amin'ny faritra avaratry Hokkaido any Japon. Voajanahary ary tsy misy loza ity tranga hafakely ity ary tena nahagaga ny mponina sy ny mpitsidika noho ny loko mena mamirapiratry ny ranomandry. Avy amin'ny algue rouge kely antsoina hoe Chlamydomonas nivalis izay mipotra rehefa mafana kely ny andro ka manova ny loko fotsy ho mena raha ny fanazavana ara-tsiansy. Mampilagaga sy manintona mpitsidika avy amin'ny laval'ny tany ny loko mamirapiratry ny ranomandry any Japon. Tapitra ny fampahalalam-baovaontsika tompoko lasy sy tompoko vavy mankasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany. Isono hatrany ny teknisiana sy ireo namana mpanao gazety nafahana nanatontosa izao fampahalalam-baovao izao. Mametraka ny soavatsara veloma tompoko.